Kinga Black. Dans. Teny tsy fantatra. Parole inconnue. Or, the talk you know. Mpanjaka ny teny tsy fantatra sy talenta amin'ny alalan'ny teny tsy fantatra. Kinga Black. Yeah. It's brain hearts and skin is price. And the Friedrich matches made price and house. Kinga Black. And the Friedrich chest make quick friend on the smithy for the skin cheese Mike and fry. It is spider que twist my cat fry this matches. And the scam is Mike sport is Mike chest. Yeah. Teny tsy fantatra. Ilay fangalana inspiration. Fampidirana aingam-panahy ahafahana mamorona ny ainga rehetra amin'ny teny tsy fantatra Buy this beat now. Ary amin'ny alalan'ny teny tsy fantatra. Yes, spread hard sneakers, it the flag a trees map, and the small, it is get this mic a trees map, and meet the right smart trees, make candy fried small, and make it spend trees, make a smile. Yeah, hey. Ilay mpanjaka ny teny tsy fantatra. Kinga Black. Talenta amin'ny alalan'ny teny tsy fantatra. Ny fiaingany ainga rehetrarehetra. Ahafahana mamorona ainga rehetra. Toy ny vazo, tononkalo. Ya, sy ny sisa sy ny sisa. Buy this beat now. You know you like it. Teny tsy fantatra. Parole inconnue. The talk you know. Le roi du teny tsy fantatra. Kinga Black. Ya. Miainga amin'ny alalan'ny teny tsy fantatra. Buy this beat Ny ahafahana now. mamorona You know you like it. aingam-panahy rehetra. This pride heart just in care for his bed. And the flag to switch and the modify. In his scavenge and the pride in art and the craze. Yeah. Le roi de teny tsy fantatra. Talenta amin'ny teny tsy fantatra sy amin'ny alalan'ny teny tsy fantatra. Kinga Black. Yeah. Miainga amin'izany daholo ny inspiration, aingam-panahy ahafahana mamorona ny rehetrarehetra. Album. Kinga Black. Dans Kinga Panahy Blague. Hey. Hozy ny ray aman-dreninay manao hoe raha afaka c'est des textes importés avy de l'Espagne japonais. Tena faly be mihitsy ange ry mamy eh! Kanefa ny fanadinanay dia nanomboka tamin'ny 10 janvier. Kanefa za tsy nahalala raha tsy tamin'ny 14 janvier. Ka tonga dia lasa ndeha tamin'ny sekolinay dia avy eo tonga dia nanontany an'i ramose. Fa nga efa vita participe ny français sy anglais ramose? Ka dia namaly izy ka nanao hoe, fa taiza ianareo tamin'ny 10 janvier? Mbola nilaza nanao jeu de guerre sa jeu d'ampalibe? Tsy izany izy io ramose fa izao no tena marina. Zay tamin'ny andro io dia mbola nanao PMS vola be. Ary hariva iny zay tonga dia nahazo vola be. Dia avy eo tonga dia nivitsara tany bazary be. Satria mbola tsy ampy anay fitaovako ramose eh! Ka dia ireto avy zavatra vidiko, ka inaovana matematika sy éducation civique ary koa mpampiasana amin'ny géométrie, dia amin'izay mba 60 lery, sy ny sisa sy ny sisa, dia mbola tsy voatanisa. Koa dia mandra-pihaona kely ry ramose fa natao ilay tsara participe ny français sy anglais tsy nataony tamin'ny 10 janvier. Ya! Fazarana ampitolagaga. Tena zavatra hafahafa. Ohatran'ny efa nivoaka tamin'ny vidéo gaga, efa saika nivoaka fa mbola tsy nikasi-pamafa. Fatarana ampitolagaga. Tena zavatra hafahafa, ohatran'ny efa nivoaka tamin'ny vidéo gaga, efa saika nivoaka fa mbola tsy nikasi-pamafa. Afaka herinandro iny tonga dia nivaly ny matematika, dia nitako papanay tena faly be mihitsy satria nahoana, na 60 sur 100 ny activité géométrique, dia avy eo tonga dia alefa tany ampita dia nahita zavatra tsy fahita, ohatra, toy izany dépression tropicale toy ny cyclonique, dia avy eo tonga dia natsidiny dia nahay salto flic, dia avy eo koa tonga dia fandona tamin'ny pression atmosphérique, dia naratra mafy ny tondroko dia niditra tamin'ny dokotera ilay magnifique. Dia avy eo zany Mailery Paldar, kanefa tsy haiko fomba finanana an'ilay dala, ka teo nomboka teo koa dia niananatra ingahy Rapiana hana. Tamin'izaho niverina avy tany ampita indray tonga dia valy patsipatse ny français, dia nitaoko mama tena faly be mihitsy, dia avy eo izy tonga dia nampijery film Tintin, kanefa ozy tamin'i mama manao hoe ô ry mama, tsy tiako ny hoe film Tintin fa vao film Shaolin, dia novan'i ramama avy hatrany ilay izy kanjo tonga dia ilay bandy américain nivoaka voalohany, sady ery no zéro no jeune film, hitako ilay bandy tsy mety maty ka mihinana fa prime. Afaka ampiasina koa ilay dala tonga dia anao akanjo loko jean, kay ilay lokon'ilay jean koa mihitsy no tena ohatra kininina, ka dia nanomboka teo re dia tena hoaina sady nividy. Aspirine. Afaka pitsiny tonga dia lasa nandeha ny poste ny destinay sy vaclé dia tanaty sakosy. Tonga tany am-pianarana dia no correction ary dia jeune tsara van'ny opération sao dia à zéro nahazo bonification. Nanela kolesy voalohany dia very nefa hoe efa récréation kanjo mbola fanaovana vérification. Hafa kelikely tamin'izay tonga dia nizarany feuille-nay tonga dia jereko ny van'ny opération ko ay na tsy maintsy vaika ny rédaction ko. Hafa nizay lakolosy fahefatra dia samy dia izay mpianatra rehetra tonga teo za vidin'ny mamanay drogue piston tany amin'ny supermarché champion. Tsy la piston valeur 3000 francs akory fa valeur na 5 millions de francs. Papa nemka nemka rama eh. Tsy misy tsy vidiny akory na le mahery na le mafana eh. Ya. Yeah, Kinga Black dans The Family. Yes. The Salvation Poems in the Family Tree. Hey. Today, I have received Jesus Christ as the Lord and Savior of my life. Yeah, Jesus, you did open the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new. And help me, Lord, to live for you. Hey. My name is Patrick King and I'm 11. This is the picture of my family. My mother's name is Rosette and my father's name is Desiree. My mother's name is Rosette and my father's name is Desiree. I have two brothers, Frederick is 16 and Musa is 3. I have two brothers, Frederick is 16 and Musa is 3. Yeah. And I have one sister, her name is Ma and she's 7. And she's 7. Yeah. My family, I love my family. My parents, my family, I love my family. My brothers, my family, I love my family. My sister, my family, yeah, I love my family, yeah. Jesus, he did up the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. You come be my savior, Lord and friend. Change my life and make it new. And help me, Lord, to live for you. Yeah. Today I have received Jesus Christ as the Lord and Savior of my life. Yeah. Jesus, he did up the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new. And help me, Lord, to live for you. Yeah. My name is Patrick King and I'm 11. This is a picture of my family. My mother's name is Rosette and my father's name is Desiree. I have two brothers, Frederick is 16 and Musa is 3. And I have one sister, her name is Ma and she's 7. And she's 7. Yeah. My name is Patrick King and I'm 11. This is a picture of my family. My mother's name is Rosette, yeah. And my father's name is Desiree, yeah. My mother's name is Rosette. And my father's name is Desiree. I have two brothers to be 16 and Musa is 3. Yeah. I have two brothers and Frederick is 16 and Musa is 3. And I have one sister, her name is Ma, and she's 7. And she's 7. Yes. I have received Jesus Christ, the Lord and Savior of my life. Jesus, He did up the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my Savior, Lord and friend. Change my life and make it new. And help me, Lord, to live for you. Yeah. My family, my family. I love my family. My parents, my family. I love my parents, my brothers, my family. I love my brothers, my sisters, my family. I love my family. I love my family. My family. My family. Yeah. Jesus, he did up the cross and rose again to save the lost. Forgive me now of all my sin. Come be my savior, Lord and friend. Change my life and make it new and help me, Lord, to live for you. Yeah. Yes. The salvation point. Today I have received Jesus Christ as the Lord and Savior of my life. Of my life. Yeah. Hey. My family, I love my family. My brothers, my family, I love my brothers. Yes. My parents, I love my parents. Yeah. Six. King of Black. Yeah, King of Black. Dans Laisse-moi. Laisse-moi tranquille, laisse-moi faire plaisir, laisse-moi sourire, laisse-moi sur mon désir, laisse-moi du délire, laisse-moi du vomir, laisse-moi souvent construire et laisse-moi quitter et partir. Yeah, il faut que je me laisse. Yeah. Laisser à partir de no one parce que j'ai besoin d'éloigner et j'ai besoin du calme. Mes sentiments sont très distingués et ça fait à cause de ça que j'ai envie d'être laissé. Pour me laisser, ouh, c'est pas grave. Mon inspiration toujours augmentée comme du grade. L'inspiration variable, inspiration formidable. Dans mes sentiments très imbattables. Toujours me laisser pendant tout que j'ai besoin. Pas d'amis, pas de camarades ou les copains, sauf le réseau ni d'être loin. Moi aussi je me laisse toute seule. Mais il y a quelque chose ne s'arrête jamais. C'est qui? C'est la ma gueule. Donc laissez aussi ma gueule avec mon regard de parler ce qu'elles veulent. On a beaucoup de points qu'elles sont trouvés si je suis seul. Avec le temps passe et l'heure s'envole. Et je suis vraiment d'être seul et je n'abandonne. Je vous laisse aussi et je laisse toujours. Dans mes sentiments, on n'a pas le fin du parcours. Correctement difficile si je reste uniquement. Mais à partir de maintenant, laisse-moi aller seul et d'après mon sentiment. Je ne refuse pas d'aller seul dès le début. Et je suis aussi un homme pas comme le début. L'augmentation du moral est toujours avec moi, c'est au total. On a trace bien placée parmi les étoiles. Yeah. Laisse-moi de toute la liberté et je suis désolé car je suis vraiment allé. Au revoir, il faut couper, pas de problème, donc on va déconnecter. Yeah. Laisse-moi calme et s'enfuir, laisse-moi du trahir, laisse-moi du détruire, laisse-moi d'avertir et laisse-moi te jouir. Yeah. Laisse-moi de toute la liberté et je suis désolé car je suis vraiment allé. Au revoir, il faut couper, pas de problème donc on va déconnecter. Évidemment que je ne peux pas frapper. Yeah. Laisse-moi de toute la liberté et je suis désolé car je suis vraiment allé. Au revoir, il faut que j'ai coupé. Pas de problème, donc on va déconnecter. Évidemment que je ne peux pas frapper. Bref, regardez bien la télévisée et il faut bien visionner. Yeah. Kinga Black. Ya! Hafatra ho antsika rehetra mianakavy, indrindra fa ry zalahy sy ry zavavy. Kinga Black. Oi! Ô ry zalahy, ô ry zavavy, ajanony aloha ilay didradidra, fa mety hanenenina mihitsy anie ianao ao aoriana kely ao. Ô ry zalahy, ô ry zavavy, ajanony aloha ilay didradidra, fa mety hanenenina mihitsy anie ianao ao aoriana kely ao. Tsa-tsa-tsa-tsa-tsa-tsa. Tsy tianay ilay teny eny am-ponareo rehetra ireny. Atsipinay ilay tady eny amin'ny tandroky ny aomby ka atsipinay ilay teny eny am-ponareo rehetra ireny. Atsipinay koa ilay tady eny amin'ny tandroky ny aomby ka orsa lahy, orsa vavy. Ajanony aloha le ditraditra. Reggae. Orsa lahy, orsa vavy, ajanony aloha lay ditraditra. Fa mety hanenenina mihitsy anie ianao ao rina kely ao. Orsa lahy, orsa vavy, ajanony aloha lay ditraditra. Fa mety hanenenina mihitsy anie ianao ao rina kely ao. Tsa-tsa-tsa-tsa-tsa. Atsipinay ilay teny eny am-ponareo rehetra ireny. Atsipinay koa ilay tady aina amin'ny tandroky ny aomby ka saintsaino. Orsa lahy, orsa vavy, ajanony aloha ilay ditraditra fa mety hanenenina mihitsy anie ianao ao rina kely ao. Orsa lahy, orsa vavy, orsa lahy, orsa vavy, orsa lahy, orsa vavy. Ya. Kinga Black. Saika ratsy. Saika ratsy taminay ny zavatra niseho tamin'izany. Heverina fa hoe sangisangy ny hafarany nefa saika mpitomany. Teo vao nanomboka tonga saina kay le olona tena vonona mpitsapaka. Nefa ny ao an'eritreriny dia tiany hanao hivarina any an-davaka. Novainay ny fomba fihetsika satria ny masoandro koa dia tena efa hilentika. Ka tsy nasiana ny arakaraka fa efa fantatra fotsiny ho ratsy tetika. Saiko ratsy taminay ny zavatra niseho tamin'izany. Heverina fa hoe sangisangy ny hafarany nefa saika mpitomany. Teo vao nanomboka tonga saina kay le olona tena vonona mpitsapaka. Nefa ny ao an'eritreriny dia tiany hanao hivarina any an-davaka. Novainay ny fomba fihetsika satria ny masoandro koa dia tena efa hilentika. Ka tsy nasiana ny arakaraka fa efa fantatra fo teny ho ratsy tetika, teny ho ratsy tetika. Saika ratsy, saika ratsy, saika ratsy ny zavatra niseho. Oh, ka saika ratsy taminay ny zavatra niseho tamin'izany. Heverina fa hoe sangisangy niafarany nefa saika mpitomany. Teo vao nanomboka tonga saina kay le olona tena vonona hampijabaka. Nefa ny ao an'eritreriny dia tiany hanao hivarina any an-davaka. Novaina ny fomba fihetsika satria ny masoandro koa dia tena efilefika. Ka tsy nasiana ny arakaraka fa efa fantatra fo teno ratsy tetika, teno ratsy tetika. Saika ratsy, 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 saika ratsy ny zavatra niseho. Ya, Kinga Black, lazao, lazao, raha tia ahy ianao. Lazao, lazao, fa aza atao kilalao. Eny, lazao, lazao, izay tena ao am-ponao. Fa aza menamenatra, fa izaho anie tsy hanary anao. Satria tiako ianao, tiako ianao. Ny fitiavako ho anao dia tena zava-tsoa ho anao satria tiako ianao ary tena tiako tokoa. Fa ny fitiavanao ho ahy dia tena zava-tsoa koa ahy satria ianao tia ahy. Dia tena tena tia ahy. Tena tiako ianao, matosa manao an'izao. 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 Zaho aty andainga, eto anatrehan'ny lanitra. Na hoe amadibainga. Aminao samy ilay tompon'ny lanitra. Fa ny tompon'ny tany, ny fanajako anao foana. Ary ohatra amin'izany, ianao dia tsy teratera-poana. Fa raha fitiavako anao izao, raha tena tsy fahinao, dia tena malahelo mafy izao. Kanefa teza no mba tena tianao. Nefa mila bitsika tsy anao dia tena tsisy hifandao. Satria ilay Tompo ny Tompo no mitantana hatrany bitsika tsy anao. Tena tiako ianao, matoa manao an'izao. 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 Tena tiako ianao, matoa za manao an'izao. Fa tsy hoe ataoko kilalao, na hoe fanimbana anao. Zay no 70, aza mangala-badin'olo. Efa rainy ianao dia ray. Hotazomina mandrakizay. Fa noho izany isika roa, izay vao tena ho avotra tokoa. Ka ataontsika tena soa tokoa, ary dia ataontsika toy ny lamban'akoho. Ka faty no hisarahana, satria soa ny fiarahana. Fiarahana efa voasina. Fitiavana dia fitiavana masina. Tena tiako ianao, matosa manao an'izao. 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 Fa ny fitiavana masina, efa voasina. Manga ohatran'ny ranomasina. Mamirapiratra hatrany ranomasina. Mahafinaritra hatrany ranomasina. Mahasondriana hatrany ranomasina. Mahaliana hatrany ranomasina. Mahavariana hatrany ranomasina. Ary mazava satria. Dia tena lehibe mihoatra ny ranomasina. Zay le fitiavana masina. Ya, Kinga Black. Ya, Kinga Black dans Izay ilay izy, Izay ilay izy. Ouais. Anao fanahy tsara, elao ny fanahy ratsy, izay no tiako ambara amin'ireo mpanao ratsy. Koa mba mivavaha re, deraha an'Andriamanitra fa teritery ihany ny fanjakan'ny lanitra. Ho avotra foana ianao raha tsara fanahinao, fa lahy avy indrindra tsy hanary anao. Koa mba matokisa fa ianao tsy jentilisa, f'efa misy toerana any am-paradisa. Ny fanahy tsara no tena mahatsara, fa ny fanahy ratsy dia mamono sy mahafaty. Ny fanahy tsara ho ahy no tena mahatsara, fanahy ratsy kosa dia mahafaty sy mampanosaka. Ô raha olombelona ity fiainantsika ity, Tsy mba nisy anie izy ity raha tsy teo Kristy, fa Izy ilay mahery, mahavita ny zava-drehetra, n'inon'inona izany, izay tsy hety ho voafetra. Koa hitantsika amin'izany fa Izy ilay mahagaga, raha Izy maneho ny heriny hatrany dia mampitolagaga. Omeko ohatra iray, raha olona mpangalangalatra, mialà dia mialà, ary vapaha dia mibebaha, fa i Kristy mahagaga anie dia ho avy toy ny mpangalatra e, ka mahagaga i Kristy, Tompo iray izay be fitia, maneho ny heriny hatrany ety ambonin'ny tany. Makaka ho ahy Kristy Tompo raika be fitia maneho ny heriny hatrany ety ambony tany. Ho tantaraiko anao akory fa gagany izay vitany, ho gaga tokoa ianao fa tsy misy izay tsy sitrany. Tao ny maty, ny jamba, moana ary ireo marenina, sy ireo fahafatana maro samihafa izay nahazo ny ra-olombelona. Isan'izany devoly ny ra-olona izay nalefa tany an-kisoa. Mahagaga izy satria fa tena sitrany tokoa, ka mahagaga i Kristy Tompo raika be fitia. Maneho ny heriny hatrany ety ambony tany. Yeah. Ka zay re olona no izy, tena marina tena izy, ary tena tsara compatable ty misy fara, raha fananao tena tsara, dia androso Gasikara sy ireo firenena maro samihafa zay mbola tsy voambara, ka dia matoky sy mankatelina ho antsika olombelona, fa ho avotra foana amizay tsika hijoro vavolombelona, ka dia f'izay zay tantaram-panahy sy voalazako teo, ataoko fa samy miary daholo angamba za na tsika na ianao na izy na ry zareo, kanefa tompoko raha mbola misy ihany ireo fari-piseho dia vavaka azy hatrany tsika mba hahafaka azy ireo, fa dia zay sy zay lesy tompoko ka ho faranako hatreo, ary dia isaorako be dia be anareo tompoko izay niheno hatreo. Ya. Ny fanahy tsara no tena mahatsara, fa ny fanahy ratsy dia mamono sy mahafaty, Mahagaga i Kristy Tompo Ray izay be fitia, maneho ny heriny hatrany ety ambony tany. Ya. Haintsohaintso, resabe no sady bala ho azy. Kinga Black. Aio! Tamin'izy avy nividy lam dia ndesin'ny mpampanontany Islam ny fiantsoan'Andriamanitra an'izy ireo, heveriny fa hoe Elah, kanjo hita izany fa manao hoe Allah. Nanomboka teo izy ireo dia sosotra tamin'azy vetivety teo, ary tsy izany fotsiny kay dia mbola nivoaka gazety koa teo no eo. Izy koa amin'izany efa sady rikoriko no sady efa te ho leo, ka dia nanomboka teo dia tsy nirahiny intsony ny fiainan'izy ireo, ary hajanona amin'izay ny izy ka ho faranany hatreo. Be resaka izy no sady be bala ho azy, ary fomba fisainana izany dia ohatran'ireo tsy nandalo taratasy, kanefa mba nisy nandalondalo ihany ireo taratasy, satria izao, ary dia aoka avy hatrany koa ho fantatrao, fa ireo olona tena tsy nandalo ny taratasy dia mbola mety afaka mafy kokoa an'ireo izay be resaka sy be bala ho azy, na nandalo taratasy io na tsy nandalo taratasy, ka io resabenao io aho. Tsy ny laingalainga fa tonony ihany io fa ratsy natao hoe mpandainga ary efa fantatsika koa ny fomba fiteny manao hoe aleo fanena amin'ny mpamosavy dia fanena amin'ny mpandainga koa mba diniho hatraiza ny zavatra vita izay mifenao lainga maro sy ny resabe ary koa mifikafika ka sao vao feno ratsy ny bokinao any am-paradisa ary vao maika tafarina ary ambany dia ho sanatria ho lasa jentilisa kanefa izao no mba teniko aminao Sao dia misy resaka mahasosotra, ohatra, resaka mampandositra, ary mba resaka marina no lazaina, fa izaho aza mba andangaina, satria mba anisan'ny olona tena manan-tsaina. Ary tandremo sao dia mba hiditra amin'ny fiainako. Ianao nitaraina zay na vao hitarainako ka dia amizay dia samby voabaiko. Rehefa miresaka ianao dia ataovy mazava tsara fa aza ahodikodina hodina ohatran'ny radar ka marina tsy dia nataonao tena lasa adala. Ary efa dify tokoa ny lela vao miteny sao dia teniteny foana teny tsy fiteny ka marina koa la tsy tena lasa farina amin'ny ompa reny fa zay hoa le izy dia mba mitongava saina fa aza malahelo dia aza mitaraina fa tsy maintsy misy foana ireo fananarana ara-tsaina. Fananarana tena tsara no atoroko aminao. Sanatria akory tsy hoe tsy fitiavana anao fa dia tena fanavotana anao ary fananarana mampivoatra izany raha tsy fantanao fa tsy hoe akory tavelavela fotsiny amin'izao raha ohatra izy ka tena ampiasainao dia toa ohatran'izany koa no mahatonga ny fananarana kanefa mbola misy an'ireo tsy laitra mibalan'ny fananarana ka efa raha an'izany dia tsy mba ho tafarina ary vao tena mangarika vao mainka mangarika mahita an'ireo izay ho tafarina. Ya. Ino. Ino. Ino no ilanao ahy? Ino. Ino? Tonga dia ambarao ahy. Ya. Ino? Ino? Ino no tadiavanao ahy? Ya. Ino? Ino? Fa tena tsy kôpy aho. Ya. Tsy kôpy aho. Tsy kôpy aho. Ya. Ny fitiavan-tanindrazana rahavana dia voninahitra lehibe ho antsika amin'Andriamanitra ary koa amin'ireo razana. Kinga Black. Ka izao ary. Tiavo ny tanindrazanao tahaka ny tenanao fa kosa izao, tandremo ihany sao dia manao ny tsy fanao ary samia mankatia mandrakizay ho doria. Sanatria misy ny tsy tia nefa ao ihany hatoria rehefa tonga fahoria. Ka ko tonga saina amizay isika Malagasy na zovy na zovy na tsy mahay taratasy fa kosa izao aoka ampafantaro sy ampahalalao amizay toerana misy anao momba an'izao fa aza kabariana mifangaro fotsiny ao amizay tsy tokony atao eran'izao tontolo izao. Madagasikara io no misy anahy, Madagasikara ao ny tanindrazako, Madagasikara tsy mba mampanahy, Madagasikara io no malalako ary tsy mba ho atakaloko eran'izao tontolo izao ka sanatria velively na mbola misy tsara aza ao ambadika ao. Eka, rehefa ny anay avao dia ny anay avao, any am faritra simy no misy anareo mbola tsy fantanao, zany tena zavatra miharihary sy mampitalaho fa tsy ao akory kabary niforona teto avao. Ary mbola tohizako ny resaka ary mbola tsy ho ajanoko Za tsy hoe mampiresaka ary mbola tsy ho faranako Fa raha i Madagasikara dia misy foko mizarazara Andrefana na atsimo atsinanana any avaratra Meko ohatr'irainao ao ry antavaratra Samy manan-tanindrazana dolo zany fa tsisy mifangalatra Miharihary zany raha mbola eto ambony tany Ary samia miaro ny azy raha mbola misy ny fanambany Kanefa aoka tadidio ry tsika Malagasy Raha mbola misy ny fanaratsy dia ho fatifaty foana raha fari-piainana amin'izao fotoana Ny any Tsimbaroa, ny any Tokona ihany ka sanatria sao dia voa mba mitandrema tsy misy ohatr'izany. Tsika Malagasy dia aoka tadidio fa tsy maintsy mbola ho tratra ireo mpanao ratsy ary tena angasy asy mety lasa pily fasy ary lasa pasipasy ka izay vao tena ho ratsy ary zany daholo ny hozy vahoaka na olon-tsotra na olom-pitotoaka fa mpanao ratsy no tsy maintsy mbola ho tratra na solo izy na izy izy na miseho sanganasany be tratra ary mbola vono zalahy tena haradratra ary plus zany mbola tena ho voalatsalatsa tena mafy zany ary tena mampahontsa nefa ataonao fa ny olona eto dia efa samy rombotra tsy misy azo atao ny amin'izany. Nefa ny boky mpaminany dia tsy mba mankasitraka an'izany. Adidy fakira ao anatin'ny 70 ny hoe aza mba mamono olo ka zay vao hanena ka ho ratsy kolokolo ary vao maika tena potipotika sy ho torotoro. Ya, tanindrazana. Iny tany tsy amelana. Tanindrazana. Ny olona rehetra samy manana. Tanindrazana. Tsy anaovana hadalana. Ya, tanindrazana. Tsy mba azo angalarana. Tanindrazana. Presque tany nahaterahana. Ya, tanindrazana. Tanindrazana. Ya. Fa raha resaka tsy fitiavan-tanindrazana aty indray no dina sy jerena dia tena ratsy ary handoza raha mety potika mihitsy aza ny firenena satria nahoana? Ao anatin'izany koa ny fitiavan-tena ary tsam fotsiny fa mbola betsaka olona izay tena hamono tena ka zay vao tonga ny fahantrana ary zay vao tena hantra ary vao maika tena lasa mahantra be fiantrana. Koa mba ilao fa tsy mety mamono sy mampalahelo ary manala baraka antsika vahoaka malagasy zany rahavana satria izay miseho mandoro tanety ihany no mandoro tanindrazana ary zay koa hafatry ny Ntaolo taloha tany izay rehefa lasa korazana tsy mampitahotra akory fa tena zava-marina ary efa tena voaresy ary tena nirefesina tao anatin'ny lesona. Koa raha mandiky tsy minarika izany tsika dia tena mety hiafarana fahafatesana ka mba tandremo sao dia hita faisana ka zay vao tena tsy hoe intsony raisina ary vao maika tena hitondra faisana. Tandremo, izany rehetra izany tsy voatery hoe tonga dia hivaly direct fa miandrasa fotsiny ary mahatafetsa fa tsy maintsy mbola ho avy aminao ilay atao hoe perfect. Andeha ho aiza anao na alefa aiza dia tsarovy fa tsy maintsy ary tena tsy maintsy ho iah mbola ho avy samakivaky any manontolo ilay atao hoe perte ary tena zava-dratsy izany hoe raha tsy tianao ny tanindrazanao ohatra mety misy olana angamba teo amin'ny fari-piainanao na ny fianakavianao na ozon-drazana izay nahazo anao asa tsy fantako fa sao fotsiny. Tsarovy fa raha misy ny olana dia tsy maintsy zatsika tadiavina ny vahaolana. Ary efa hitantsika ny vahaolana dia izany indrindra tsy maintsy farany atao hoe lamina ka zay vao tonga amin'ilay teny hoe asivo lalina fa tsy milamina dia azon-dramina dia ataovy milamina ary izay teny zay raha teny didintsika tena zava-marina ary tena manamarina izay teny tianao fantarina ary izay teny tianao fantarina ataoko azonao dia izao tonga dia raiso amin'izay fepetra fa azo takilinao tsindra fiainana amin'izao fotoana izao izany dia midika amin'izay hoe tiavo amin'izay ny tanindrazanao tahaka ny tenanao tsarovy ary tsy tianao tanindrazanao sy ny tenanao dia tsarovy hatrany fa ho very zo tanteraka ianao ka mba tsy izany intsony aza manary taraiky fatifatana amin'ny herin'izao tontolo fa mba manajà tena fotsiny ary aza mba tia tena fa ry tanteraka intsony raha ny Islande handroso tokoa ny firenena ka zay ka ataontsika amin'izay moa olom-banona fa tena tsara satria ary misy manantena amin'izay fa samia mankafy ary samia mankatia ny tanindrazany daholo ajanona hatreo amin'izay ilay fo torotoro ary zany hafatra izany koa mba raisina ny didy folo ary tsy hanao irery fotsiny ho antsika rehetra manontolo ya tanindrazana iny tany tsy amelana tanindrazana ny olona rehetra samy manana ya tanindrazana. Tsy anaovana hadalana. Tanindrazana, tsy mba azo angalarana. Tanindrazana, presque tany naterahana. Tanindrazana, tanindrazana. Fa raha resaka fitiavan-tanindrazana tsy indray no dina sy jerena, dia tena tsara ary tena masaka ary tena tsy haiko intsony izay ho tenenina. Kanefa mbola betsaka somary ihany izay azoko ho tenenina. Ka izao, tsara loatra ny tanindrazana raha havana. Ka izay no resako tantaraiko Toamasina aloha koa vita olona re ranamana. Na izy io na izy io na tapaka sy namana ka dia izao, tianao ny tanindrazanao, dia tiako ny tanindrazako. Izy samy mandre ny azy hoe ino malalako ary tsy mba ho atakaloko ary tsy maintsy ampahafantariko ny rehetra izay ho taranako. Ka toa izay ilay hevitra tiako ambara eto androany. Kanefa tsy farany mihitsy ny tantara aty raha tsy afaka adiny iray any ho any. Ka donc aleo efa tiantsika fotsiny amin'izay tena izy. Satria tsika rehetra izao fa saina olon-dehibe daholo fa tsy misy saina ankizy. Ka dia natao hoe tanindrazana tompoko dia tanin'ilay razana izay tena misy manompo. Eny na dia izany aza adino koa ny any ambony any izay tena misy an'ilay tompo ny tompo. Eny, ilay tompo ambony tsy dia tiako holazaina fa ilay ity ambony tany tena tiako tantaraina. Fa mba juste mba hoe fampahafantany fampahatsiahivana antsika rehetra izay manan-tsaina ary aoka amin'izay mba tsy halala maina paosy amin'izay mba samy tonga saina. Kanefa na izany dia mbola idirantsika ny resaka ambony satria efa misy ihany tonga saina fa mbola azo lazaina fa marava ambony satria tsy iza fa ilay tompon'ny tompo ilay raha tsy to dia efa nametraka hafatra manan-kery tsy azo atao manompo tompo roa afa-tsy izaho ka dia efa fantatsika izay ranabavy sy rahalahy ka aleo hilamina satria tsy efa fantatsika fa tompony ilay tompo ka aleo ny azo niarahana dia amin'izay mba tsy hijalijaly sy tsy ho fanibanina. Ya! Tanindrazana! Tanindrazana! Ya. Kinga Black. Hira, vazo, rap, hip hop and trap. Nampitondrany lohateny hoe tifitra ara-tsaina. Ya ya. Inspiraka, masiaka. Tonga dia holazaiko aminao ilay zavatra tena misy amin'izao fotoana izao, tena zavatra tena marina ary tena azonao ho fantarina. Ny fisoloky ny mpamory hetra ny mpanao ratsy rehetra dia mbola misy tafavoaka foana avy ao am-ponja. Tsy hoe tafavoaka amin'ny fotoana tsy amin'ny lelera fa natao tsy riso amin'ilay aferafera. Raha vao misy famaliana dia somary azerazera fa raha vao vita ny famaliana dia tsy misy mitaveravera. Fa raha resaka politika ty indray dia ohatran'ny hoe milamina ka izay no ataoko fitifirana tsy ilay frappe de crâne ka ho an'ireo olona tsy vanombanona no manimba ny fiarahamonina. Fa nga ity rehefa tena manan-kaja dia tena manalikalika sy tsy manaja. Ekeko fa ny omby mahita tsy ilay lafiny namany fa ny anazy kosa dia tena efa nihoarany ka tsisy hanaiky an'izany na dia enao aza tena tsy ho be vinany ka dia ndeso any ny toetra ratsinareo dia ataovy anatin'ny vilany dia ampangotragotra tsy misaotra izany dia saromy soamatsara dia avy eo any ho any. Ya! Fitifirana tsy ilay frappe de crâne natao ho an'ireo olona tsy vanombanona. Tsy te halala an'ireo izay tsy mihinan-kanina fa faly manitsy ireo dia efa roplanina. Ya, dia faly fotsiny mitsidina any ambony any dia tena tsy te halala mihitsy ny aty ambony tany. Fa ny faniriany manko dia horarana ery ambilany avy any. Taloha izany fa tsy zao tsony ka tsisy hanaiky an'izany. Koa mitandrema amin'izay nareo tamtamana fary mamy. Ya, mba mamakia amin'izay ny baiboly fa aza manao fiainana devoly intsony. Tsy hoe izay tianareo akory no atao raha mbola eto amin'ity izao tontolo izao. Laingalainga vokatra mony sy fanavetavetana sy ny sisa. Ajanony ihany fa tsy hahatonga anao any am-paradisa. Ka mbola ho lazaiko aminao ihany satria mantsy ianao tady seho be vilany. Satria ianareo ireny mantsy dia tena milaza ny tenany avy ho tompondaka. Ka tompondakan'iza moa fa tsy tompondakan'ny vokatra moa. Tena zavatra manala baraka nefa tsy rariny izany satria izy dia efa bata ary tena zavatra miharihary nefa izy dia tsy matahotra ny Zanahary. Dia avy eo dia somary mikakakaka mafy nefa tsy fantako fa izy dia tena mety ho voa mafy. Ary plus izany dia tena ho ratsy fiafarana. Mitovy ohatran'ny zava-bitan'ilay menarana ka avelao tsy ireo mbola misy tonkakaka mafy ihany fa mety ho sarotra amin'izy ireo ny hiditra fanjakana lalitra izany. Ya. Fitifirana tsy tahy frappe de crâne natao an'ireo olona tsy vanombanona, tsy te lalana izay tsy mihinan-kanina fa faly mantsy ireo dia efa roplanina dia faly fotsiny mitsidina any ambony any dia tena tsy te lalana mihitsy ny aty ambony tany fa ny fandriamako dia ho rano ery ambilany ihany taloha izany fa tsontsonka tsisy hanaiky an'izany koa mitandrema amin'izay no sao tamtamana fary mamy. Ya. Fitifirana tsy ilay frappe de crâne natao an'ireo olona tsy vanombanona, tsy te halala an'ireo izay tsy mihinan-kanina fa fahaman'izy ireo dia efa roplanina. Dia faly fotsiny mitsidina any ambony any, dia tena tsy te halala mihitsy ny aty ambony tany fa ny fanirianao dia ho raràna ery am-bilany avy any taloha izany fa tsy zao tsongo tsisy hanaiky an'izany. Koa mitandrema izay misy tamtamana fary mamy. Ya, hafatra ho an'izay miseho be mokondoha. Ya. Ya. Kinga Black. La variété française. Écoutez. Suivez. Abonnez. Je pars très en rapidité. Au revoir, je dépose le participe passé. C'est mon devoir. Et puis d'activité. À ce soir, dans toutes les verbes à voir et. Vouloir. Bonne nuit tout le monde, à demain soir. Mais n'oubliez pas la fête pour la variété, à ce soir. La variété française, on a des participes passés. Je peux le faire chanter et puis transformer en passé composé. Comme l'exemple, sont mal et bien à installer. Yeah. Yeah, comme moi j'aime bien la variété française et je n'oubliais pas la chanson qui s'est passée. Alors tout le monde se lève, on va danser et chanter avec moi pour cette variété. Ne sont pas peur, ne sont pas honte, ne sont pas reprochés, mais c'est la variété française qui va vous aider. Donc tout le monde vraiment encouragé et chanter avec moi pour cette variété. Yeah. Pendant lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi et samedi, la fête n'est pas finie jusqu'au dimanche à midi. Mais tout le monde déjà parti, à cause de l'heure c'est fini. C'est pas ma faute, je m'excuse et je suis désolé parce que le jour et l'heure se marquent très en rapidité. Alors la variété française est tant pis, dans le rythme final, commencez à vendredi. Point final. La variété française, on a des participes passés. Du coup, ne fait pas chanter et puis transformer en passé composé. Comme l'exemple, nous sommes mal ou bien installés. Yeah. Pendant lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi et samedi, la fête n'aura pas fini jusqu'au dimanche à midi. Mais tout le monde est déjà parti, à cause de l'heure c'est fini. C'est pas ma faute, je m'excuse et je suis désolé parce que le jour et l'heure se m'adressent en rapidité. Alors la variété française est au pour le rythme final. Commencez à vendredi, c'est point final, point final, point final. Yeah. Black. Ooh, yeah. Kinga Black. Lalam-piainana. Ny fotoana dia manam-petra ho antsika rehetra rehetra ka manomboka izao isika sy ianao tsy maintsy hifandao ka tonga dia lazao raha tena tianao. Ka tonga dia lazao raha tena tianao. Fa raha izany fitia izany dia mbola ho rava hatrany. Koa mba hampilavila aina. Fa fantatrao fa teny ilaina, indrindra raha miaina, samia ho tonga saina. Indrindra raha miaina, samia ho tonga saina. Zay ny fiainana ety an-tany ka tsy maintsy hisy hitomany. Nefa atao ahoana moa fa dia zay tokoa ilay lahatry ny Ray Tsitoha. Fa raha izany no fiainana dia alefaso ihany ny fisainana. Fa raha misy aza ny fitarainana dia aza kivy raha mbola miaina. Ny fotoana dia manam-petra ho antsika rehetra rehetra ka manomboka izao isika sy ianao tsy maintsy hifandao ka tonga dia lazao raha tena tianao. Ka tonga dia lazao raha tena tianao. Fa raha izany fitia izany dia mbola ho rava hatrany. Koa aza mba ampilavila aina fa fantatrao fa teny ilaina, indrindra raha miaina samia ho tonga saina. Indrindra raha miaina, samia ho tonga saina. Zay ny fiainan'ny ety an-tany fa tsy maintsy hisy hitomany. Nefa atao ahoana moa fa dia zay tokoa ilay lahatry ny Ray Tsitoha. Fa raha izany no fiainana dia lefaso ihany ny fisainana. Fa raha misy aza ny fitaraina dia aza kivy raha mbola miaina. Zay ny fiainan'ny ety an-tany ka tsy maintsy hisy hitomany. Nefa atao ahoana moa fa dia izay tokoa ilay lahatry ny Ray Tsitoha. Fa raha izany no fiainana dia alefaso ihany ny fisainana. Fa raha misy aza ny fitarainana dia aza kivy raha mbola miaina. Izay ny fiainana ety an-tany ka tsy maintsy hisy ny hitomany. Nefa atao ahoana moa fa dia izay tokoa ny lahatry ny Ray Tsitoha. Fa raha izany no fiainana dia mba alefaso ihany ny fisainana. Eny fa na dia misy aza ny fitarainana dia aza kivy raha mbola miaina sy mbola manan'aina. Koa samia amin'izay mba samy ho tonga saina. Lalam-piainana.